Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra lohateny hoe Lay Anjarako. Tantara nosoratan'i Ronia Justina sy Nekar na Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ihary ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Anà! Ô ry Anà a! Anà! Fa angaha ndry mbola matory foana e? Andray, ary angaha ndry tsy hianatra? Nendry neny koa rangaha! Andry mbola amin'ny firy io dia efa hamoazan'olona sahady. Efa amin'ny 6 sy fefany reto izao a! Mifohaza aloha dia endana misasa avy eo misakafo maraina fa sao dia tara eo e! Haingana fa tara eo indray anie marina e! Tena mahasosotra koa rangaha izany lero izany ka! Ary naninona moa izany no tsy naneno akory ny reveil-ko e? Sa simba? Dry! Fa toa mbola variana eto foana dry e! Mandeha miomana amin'izay e! Mandàna hoa! Eny ry Neny a! Fa mba ampirimo kely aloha ry Neny ny fandrinako io azafady a! Zany a! Ao fa ataoko re a! Dia ndana hoa ndry miomana haingana e! Lasa ary aho e! Tena zaza mandreraka koa iny zanako iny ka! Tena kamo vavy! Aiza ko za reniny indray avy no asainy mampirina ny fandriana natoriany? Tena tara marina! Za koa moa tsy mba mangataka vola atao frais kinga tamin'ny neniko. Mbola aiza ity lycée? Sh! Ohatra e! Fa tsy hanary ve ry aloha mandeha tongotra ry e? Ndraso e! Tena izy mihitsy iny ka! Ndraso loha enjehina kely loha. Manahoana ndry? Oay! Manahoana elah? Fa nga tsy matahotra ny ho tara? Efa amin'ny 7 latsaka kely ange izao e! Ndry nefa toa ohatran'ny mbola eto ihany, nefa mbola aiza ny lycée? Za aza ity mandeha bisikileta tena matahotra ny mbola ho tarako. Ka tara fifohazana koa ilay za androany dia zao e! Voatery tsy maintsy mandeha tongotra. Za koa nanadino vola mba hoe ho atao frais kinga koa. Ka ndao ary miakara ndry raha hiaraka amiko amin'ity bisikileta ity e! Za angaha mahay mitaingina an'itony bisikileta itony? Ao re mba miaraka fa tsy maninona izany a! Ao miakara fa inona ary ity? Tara eo ihany nge ndry e! Ao! Eny ary e! Ao! Ao a! Lasa isika! Tena saika tara nahandro indray za zany androany a! Ny olona koa tao an-tsena moa tena betsaka dia tena mifanitsaka mihitsy ko! Aa tsy mahagaga koa fa tsena androany alarobia e! Tsenan'Ambalavao sy ny vidin-javatra misondrotra. Tsy ny vary, tsy ny sira sy ny anana misondrotra daholo. Aa Nanahoana ihany ary ny niafaran'ny zanak'olombelona raha mbola mitohy foana izao e? An? Fa inona hono ity mahavariana an'i Neny ohatr'izao ity e? Oay! Ndry koa re tsy manaitra an! Fa angaha efa ela be ndry no tonga teto e? Ieko! Efa elaela ihany fa Neny ohatran'ny variana be izany dia tsy naheno ahy akory ze hoe tonga teto. Fa inona aloha ity mahavariana an'i Neny ity e? He ie! Tsisy inona retsy fa variana kely fotsiny ah. Ka izay antony mahavariana an'i Neny izay mihitsy anie no tiako ho fantatra e! Hoe inona? Hihi! Avia ampy aho raha ohatra ka tsy misy ataon-dry intsony e! Fa tsy lozan-dry manantsafa io. Ka inona ary no hanampiako an'i Neny e? Ao tohizo ity sasa vilia ity fa za hanadio an'itsy anana itsy. Dia manakobana fotsiny ry ny sisa ataon-dry ne e! Hay! Alao ary fa ataoko ity e! Hah! Fa tena saika tara aloha za tamin'ny maraina iny ry Neny raha tsy nisy an'i Tendry nitondra tamin'ny bisikileta an! Ka ndry koa anie tena be torimaso e! Manoatra noho ireny olona be voky ireny marina. Iiii! Neny neny koa! Za koa ne tsy mba amenareo vola atao frais kinga e! Ka ndry tsy nangataka dia adinoko koa ko. Tendry! Fa inona ny ataon'lah eto? Tendry! Hein? Ahoana ozy ndry teo? Fa inona koa ary ity mahavariana be an'lah ity e? Fa inona hoa no ataon'lah eto? Gaga mantsy aho mahita an'lah mitokana eto ko! Ah, izany hoe tsisy ka, tsisy. Za fotsiny no mba te hitokana kely eto ko. Aza manafina lesy ah! Manan'olana elah io fa manafina amiko fotsiny. Ary mba inona iny taratasy kely any an-tanan'lah iny? Ao e jereko! Aa tsy tsinontsinona ity ka, Ka ho tsinontsinona. eto aty ary jereko e! Ty ary e! Ao moa e! Ah, ty. Hum, fa hono hoa, misy olona mba tian'lah ho tiavina angaha sa? Fa ahoana? Ka ty soratra nosoratan'lah ato anatin'ny taratasy ity ko! Hozy izy elah hoe mba tiako raha ianao iny no anjarako. Aa! Izany hoe tononkalo izy iny fa saingy norovitiko e! Fa satria maninona no rovitina ka? Ka tsy nety niaraka tamin'le andininy tokony hifanaraka aminy dia norovitiko ko. Zany? Hum. Fa tena marina ve ty tononkalon'lah ty aloha e? Hein? Hum, tsy haiko. Ary raha amin-dry, marina ve iny? Ie, marina ity satria misy olona tian'lah any nefa mbola tsy tafaraka akory nareo, sa diso aho? Ie, marina aloha izany ry anah. Tena misy olona tena tiako ho tiavina tokoa any nefa. Nefa ahoana? Raha mba fantatrao mantsy ry anah fa ianao nge izany olona tiako ho tiavina izany e! Nefa toa tsy mba tsapanao mihitsy izany afom-pitiavana mandoro mamay ato am-poko ato izany. Fa toa variana be fotsiny hoa elah fa maninona e? Ary mba iza hoa izany olona izany? Hay, aleo manaraka fa efa miditra koa tsika ity ko. Eny dray ariko, ndao ary e! Sometimes I run, sometimes I hide, sometimes I scared of you, but Anah! all I read. Anah ô! Ahoana tompoko? Ndana re tsy mba hividiano fanafody any amin'ny farmasia an! Tena mihetsika indray izany aretina an-dohako izany. Dia ahoana izany ireo sasalambako ireo? Avelao aloha fa ndana hividiano fanafody re an! Ka aiza ary ny vola e? Dia inona koa ny fanafody hovidiana ho an'i Neny? Jereo fa ao anatin'io poketra io misy vola 2000. Dia izay no entin-dry. Dia ity anaty taratasy ity koa ny anaran'ny fanafody hovidiana retsy a! Andraso ara hoe jereko. Aa ty. Aa lasa vetivety ary ry Neny a! Dia aza ela ka! Eny ary ry Neny a! Humm. Reto daholo ve le fanafody? Hay, misaotra ary tompoko. Zay ve rangaha za vao afaka ataoko. Fa ianao ty ve ramose tsy mba mijery a? Jere raha tsy very daholo le fanafody tety an-tanako. Hay, tena azafady kia, tena azafady fa tena maika loatra koa dia voadonako ianao. Nga vitan'izany izy ity? Soa ihany fa tsy ranom-panafody aloha ilay izy fa comprimé e. Aa eo fa ampiako ianao hanangona azy e. Oay! Hay kay ty bandy ty tena BG marina an! Zany raha tsy midobodoboka mafy mihitsy zany foko zany. Eo ô! Eh! Toa variana be ndry mandinika fa ahoana? Ah! Del aloha ny anarako e! Ary ny ndry mba azoko fantarina raha tsy mahadiso hum? Del! Del! Eh! Fa iza hoa ny anaran-dry? Anà? Hay! Tsara anarana be ndry an! Sady mbola tsara tarehy ihany koa. Fa mba. Hay! Misaotra. Fa oay! Tena zay koa za vao bedin'ny neninay marina. Fa ahoana? Lasa ramose fa veloma aloha e Luca a! Aa! Andraso Luca a! Dray! Lasa ihany izy marina. Anà hono ny anarany. Tena tsara tarehy izany ratovovavy a! Hum! Tena mba mbabo fo mihitsy ny fitsikiny sy ny hatsarany. Hum! Ny volony lava manarona ny tarehiny. Betsaka ihany izay sipa manja nandalo teo ambany masoko izay fa. Tena hafa iny ka! Oay! Ty izaho koa dia tena variana eto fotsiny. Eh, marina moa izaho ity mbola hanatitra an'ity taratasy ity any amin'ny birao an'i Papa. Aleo koa dia miala aloha fa sao dia voadonan'ny fiara eto ka. Izay vao tsy hita ny anà eo intsony ialahy ry Del. Hum! Tena BG rangahy iny bandy teo iny ka! Zany raha mba azoko zany ny aiko fa inona ary le saika noteneniny ahy teo iny e! Ishh! Izaho koa dia tena adala ka! Eny e! Adala tokoa rehefa tia an! Dia latsa-pitia tokoa ve izany izaho ity e? Iny ve izao tsy efa manan'olon-tiana? Humm! Kay efa tonga eto an-trano aho. Tonga ary Neny a! Fa angaha dia filarina be mihitsy tao amin'ny pharmacie tao izay ndry vao tonga avy any e? Ie. Hain'i Neny ihany io pharmacie Avaramandy io ko. Tena milahatra be mihitsy ny olona ao. Hay, zany lainga be ako marina e! Hay ve e! Ka andana ary aloha mba akao rano any an-dakozia azafady nanoka an'ireto fanafody ireto e! Ie, ndraso vetivety ary ry Neny fa alaiko ny ranon'i Neny ah! Yoo. Alina sahady ity ny andro. Za nefa ity toa mivadibadika fotsiny tsy mety mahita toriko. Toa lasa any amin'iny tovovavy iny foana ny saiko. Na ny zavatra ataoko aza tsisy mandeha amin'izay laoniny akory. Humm, fa mba aiza eto Ambalavao ary no misy an'iny e? Humm, tena tapaka rangahy ny hevitro fa ho tedaviko any amin'ny toerana ahitako azy iny rahampitso dia lazaiko an'azy fa tia azy aho. Toa tsy zakako ny hiaritra amin'izao firedaredan'ilay fitiavako izao. Tena tiako ianao ry Anà a! Anà, ilay tovovavy tsara tarehy sy lava volo izay mandrakotra ny endriny. Humm, tena kanto izany razazavavy a! Anà, tena babonao sahady aho. Zahay ve rangahy vao tonga nareo raha torimaso a! Fa amin'ny firy marina aloha izao e? Hay efa amin'ny 11 alina! Tena aleo matory fa mbola maika hifoha maraina koa rahampitso e! Ody ô! Ody e! Ah! Tendry marina. Manahoana mamany anah, salama ve? Ie, za salama tsara fa enao manahoana anaka? Ao re mandrosoa aty an-trano a! Ndao, mandrosoa. Ie, misaotra betsaka. Fa ao ihany ve anah zay azafady aloha e? Ie, ao izy ka. Mandroso ary moa e! Ie. Dia eo mipetrapetraha re ry Tendry a! Misaotra betsaka tompoko. Anah ô! Ô ry Anah a! Ahoana ry Neny? Midina aloha ndry aty fa io tonga io nge Tendry e! Ho avy e! Ah! Tendry! Ahoana akia? Manahoana ialahy? Salama, ie. Inona ny vaovao? Avelako eo aloha nareo rankizy a! Mbola misy zaitran'olona tsy maintsy enjehiko ao mantsy. Lasa aho fa mazotoa nareo a! Raha ohatra ka misy olona mitady ahy eo dia antsoy fotsiny aho fa ao ambadika eo ihany. Eny ry Neny a! Mazotoa e! Misaotra re a! Ie. Fa toa manontany ahy hoa ndry teo hoe inona ny vaovao e? Dia mbola misy hoe manahoana ialahy? Hay ve! Raha za aloha salama tsara e! Fa raha ny vaovao manokana indray dia misy ary tena be dia be mihitsy a! Ka lazao ary ho henoina e! Henoy tsara ary aho fa ity ny voalohany a! Teraka ny pisonay aninkeo a! Dia dimy ny zanany. An! Tendry koa izany mba matotra hoa! Ka marina kosa ange izany e! Dia ity koa izao ny vaovao faharoa manaraka a! Gazety mpandainga no niteny an'ity. Hozy ny lohateny lehibe manao hoe kisoa dimy lahy hono no naiditra am-ponja vonjimaika. Ie. Zany aza izy hoe gazety mpandaingako. Na ny vaovao lazainy aza lainga daholo. Eny hoa. Dia izany sy izany k'y ny vaovao tany e. Fa zao hoa letsy a. Hein? Mino an-dry? Ahoana ihany ny tohin'le resaka tany am-pianarana iny e? Hoe iza amin'izay ny anaran'le sipa tian'lah ho tiavina, ny toeram-ponenany sy ny sisa e! Tena loza ity marina. Inona no havaliko an'izany? Eh ô! Ah, oay, tena zokinay ity miantso ity. Vetivety aloha a! Allô? Ie, zao salama tsara zao ka! Ahoana? Hay, aty amin'ny namako aho zao ka! Zany ve? Andraso ary fa zao dia zao ihany aho dia ho avy any e! Aa, ok ary. Tena miala tsiny kia anah fa tena tsy maintsy mandeha zao dia zao ah. Tonga ao an-tanàna mantsy le zokiko le mianatra any Fianarantsoa dia tsy maintsy ho any aho aloha. Zany ve? Ie. Eny ary lesy a! Amin'ny manaraka indray izany aroko. Ie, zay ary aloha a! Veloma ndry! Veloma! Tena reraka aho izany a! Tena tsy hitako mihitsy anà. Dia aiza ary no mety ahitako azy e? Hum, raha araka ny fijeriko azy aloha dia mino aho fa mbola mpianatra eny amin'ny lycée kala e! Dia nefa lycée aiza ka? Sa eny amin'ny lycée Joël Sylvain sa any amin'ny AMJ ve? Sa any amin'ny lycée katolika? Hum, nefa raha ao amin'ny lycée katolika ve dia tsy ho hitako e! Ss, raha ao amin'ny masera indray an, sa ve ao amin'ny lovasoa koa e? Nefa ve mety mbola ho hitako ihany koa ve rehefa mirava daholo ny mpianatra ka? Ah! Dia inona re ny atao e? Aa! Aleo rangahy aloha handeha ho eny amin'ny lapan'ny tanàna dia eny no mandinika izay atao a! Tena adala marina ialahy ity ry Del a! Aiza re no ahitako mpivarotra yaourt akaiky eto e? Ny andro koa moa ity alahady dia be dia be ny toeram-pivarotana mikatonako. Andraso e! Ah, ry kosa ohatran'ny voka. Aleo eny dia anontaniana hoe misy sa tsisy ao e! Tena mangetaheta be za zany. Aleo rangahy aloha andeha hividy kely jus glacé etsy e. Ty nge mba anaovy kely jus zafady e. Aa, ataovy tamarin raha misy e. Ie. Misaotra a. Ah! Tena mbola mangatsiaka izy izany a! Oay! Tena azafady ramose a! Tena tsy fananiko mihitsy ny nahavoadona azy teo iny! Loza ity marina! Tena vaky miparitaka amin'ny tany ilay vera marina! Oay! Fa tsy anà ve ity e? Tena izy ity ka! Tena tsy mamitaka ny fijeriko. Anà! Anà! Oay! Fa tô. Delina ka! Ary ndry mamaly faty a! Hum! Voadonako ndry tamin'ilay indray mandeha iry dia tadidin-dry ilay avy nividy fanafody? Dia izao ve za zany dia domin-dry indray dia vaky ilay vera tety amiko. Mifona ramose a! Ohatrinona kay ny vidin'iny fa ho soloiko ary azafady e! Andriakaiko, ty za koa marina. Na ariary na lavo omena tsy aty amiko. Efa tapitra nividianako zavatra hafa sy natao rakitra ny vola taty. Loza! Aa tsy maninona iny fa soloiko e! Aleo fa soloiko ny vidin'iny ka! Fa zao a! Mila tambiny aho a! Hitako mantsy fa tsy misy vola intsony nge any amin-dry e! Sa tsy izany? Ie. Dia aa zao e! Aleo aloha omeko ny volan'ity mpivarotra ity dia avy eo tsika miresaka ny tambiny a! Zany a! Ahoana mety sa tsy mety e? Ahoana? Eken-dry ve zany aloha le tambiny angatahako amin-dry e? An? Fa fa inona kay le tambiny azafady fa tsy azoko? An? Oro-kara eo amin'ny molotrao. Ahoana? Ialahy, zao nge e! Tia anao nge za e! Del! Ialahy. Fa aiza foana koa ary iny zaza iny no izao mbola tsy tonga ihany? Neny! O ry anà a! Fa efa amin'ny firy moa izao vao tonga miditra ny trano ndry e? Fa mbola taiza indray? Nendry neny koa! Ny olona ve rangahy mbola tsy tafapetraka akory dia efa mifanontaniana nasesika sahadiko. Ka ndry mahasosotra koa! Tamin'ny firy nareo no rava dia izao ndry vao miditra aty an-trano? Ka. Ry kala Miora sy ry Mioty niaraka nivavaka tamin-dry tany a! Efa tamin'ny firy izy no tonga fa ndry izao vao tonga aty an-trano? Ndana aloha misakafo fa efa eo nisaronako ao ny sakafon-dry e! Za noana dia tsy nahandry an-dry fa dia naleoko nihinana aloha. Ok aloha ry neny fa ohatran'ny mbola tsy te hihinana koa aza ako. Ndry! Fa nanomboka oviana indray moa ndry ko no tsy mahatsiaro sakafo e? Sa nefa le laoka faran'izay tian-dry nge no nataoko ao e? Zany ary izy hoe farany ka. Aa! Lasa aho fa mbola maika hanatitra an'ity zaitran'olona ity e! Tokony efa ela be aho izany nandeha fa ny fiandrasana an-dry no nahatara ahy teto ko! Zay! Eny ary ry Neny a! Dia tafiaraka tokoa moa izany izay sy Delina amin'ny farany a! Tsapako aloha fa tena tia ahy izy e! Za koa tena babony amin'ny foko manontolo mihitsy. Dia ahoana moa izany raha fantatry Neny izany? Humm, aleo rangahy miandry ze higadonany any a! Tony Rafotsy be very laona aty. Oay! Tena Adele ity mandefa message ity, ndraso aloha jerena. Bonsoir malalako eh! Raha tsy valiana anefa ny sms azy ity iray fotsiny. Ishi. Aleo valiana any rangaha a. Bonsoir elah. Azafady fa ty iray ty fotsiny ny sms-ko sisa. Zay. Oay! Toa tonga dia niantso. Allô, manahoana elah? Salama tsara aho fa mipiso kely ko manahoana? Efa hoe zaho aza atao an'izany pisipison'lah zany ko. Eo ary e! Fa zao akia, tsenan'lah za rapitso a! Ok, dia za koa tsenan'lah a! Iish! Anà! O ry anà ô! Oay! Neny izay fa tapaho aloha ny antson'lah rapitso a! Anà! Avia amin'izay hisakafo retsy a! Ho avy ry Neny a! Ha! Aleo aloha fafana amin'izay ity sms ity. Zay. Fa dia inona loatra ary no dia mahamaika ny anà ohatran'ireny e? Tena zara raha mba nahazo nifampiresahana izy dia lasa. Mbola maika hono izy. Odry, fa tsy mbola izy aza ve itsy sa olona mitovy ve? Naso e! Ie, tena izy mihitsy io ka! Ary ohatran'ny miandry olona ange izany fa toa ohatran'ny miherikerika e! Dia iza anefa no andrasany eo? Ohatra e? Fa, fa iza koa io bandy manatona azy io? Io bandy io izany ilay nandrasany e? Huh, reny fa lasa. Fa iza ary iny bandy iny e? Sh, aa, ty za koa dia variana fotsiny eto. Hay moa mbola hiverina rahariva. Aleo aloha alaina ny kinaka dia tonga dia mandeha mody fa tena sao dia ho tara eto ka. Hay dia efa misy mpitsena ny namako a! Oay, Tendry! Fa iza aloha ireny bandy nitsena an-dry ihany koa maraina ireny e? An! Namako lesy iny a! Zany a! Hum. Fa vita ve ny an'lah le devoir de maths iny? Ie, ahoana? Ilain-dry nga? Eo aloha lesy za mba hampindramo kahie fa Ny ahy mantsy adinoko any an-trano ilay exercice-ko. Maika be koa aho dia adinoko ilay izy. Hay, lasa. Aa, ity ary ilay cahier. Ie, na ny sujet fotsiny aza lesy omena ahy dia tsy maninona ka. Hay, andraso vetivety ary alaiko vetivety ato indray. Aa, ity. Dia misaotra lesy a! Ao nge lesy mba alaivo ato anaty kitapoko ato ilay stylo bleu iny azafady a! Asa a! Aleo aloha ny anah no ampiasainao e! Dia omenao ahy fotsiny rehefa avy eo. Misaotra lesy Tendry a! Humm. Anà a! Anà a! Neny! Fa dia inona loatra no mahavariana an-dry ato e? Ny asa nampanaoviko an-dry koa toa dia navelan-dry ao fotsiny. Fa misy inona e? Mbola mampirina ny efitranoko vetivety fotsiny ary Neny a! Ataoko io rehefa avy eo. Ka ataovy haingana ary moa fa handeha hiaraka hitsena isika mianaka rehefa avy eo e! Any an-tany malalaka ve? Ie, aiza indray e? Ary fa hono tokoa aky ry Neny. Efa vita zaitra ve hoa le robiko iny sa? Fa angaha moa tsy efa nomeko an-dry le izy e? Oay, ena marina kay moa! Tena zaza be adino mihitsy ndry ity ka! Eny e, mbola vao 17 taona ve moa ka dia dia efa be adino sahady na izany aza? Sii! Neny a! Fa vita aloha reto e! Hay, ka andana ary ndry miomana fa atandro ihany ny andro e! Ie, lasa vetivety ary aho e! Hum. F'inona moa re tsy sisa no tsy azontsika atao fangaron'ity laoka ity? O ry anà a! Andre, manontany an-dry nge ahy e! Ah! Ahoana hoe? Fa dia inona loatra no mahavariana an-dry amin'iny finday iny e? An? Tsy any an-trano, tsy aty an-tsena. Dia finday foana no kitikitihana. F'inona hoa sisa no tsy azontsika? A! Aa citron dia poti-kena ka! Kay, ka ndana ry mividy citron fa za hividy poti-kena e! Eny ary ry Neny a! Dia andrasan'i Neny eo amin'io mpivarotra lasopy io aho a! Eo akaikin'ny trano fivarotana trondro io. Raikitra. Aiza indray re no mety ahitana an'izany citron izany e? Ah! Ry kosa misy tsara ka! Ndraso. Ohatr'inona ny citron azafady? Aiza koa ary ny mpivarotra eto e? Anà? Miantsena an! Ie, ary elah? Miantsena koko. Fa efa handeha hamonjy fodiana ihany koa aho rehefa avy eo izao ko. Inona hono ny laoka an'laisany ao izany? Le mahazatra e, legioma ihany ko. Zany an! Reto ary le citron ry Neny a! Manahoana tompoko? Manahoana se ry Tendry a! E! Orse a! Azafady vetivety nge e! Ie! Ahoana izay? Adela aloha ny anarako e! Fa hono hoa? Kilasy fahafiry moa se azafady raha tsy mahadiso? Hay e! Terminale ka! Fa ahoana? Fa tsy ity ve ilay bandy nitsena an'i Anà indray andro iny e? Ie, tena izy mihitsy ity. Fa ahoana? Mitady an'i Anà angaha ianao io sa diso aho? Ie, fa efa nindrava ve ry zareo ry se? Humm, Tendry aloha ny anarako e. Ie, iray kilasy izahay saingy izy mbola ao an-dakilasy ao fa mbola mamita dika lesona kely izy ko. Hay! Fa misaotra ry se a! Aa, tsisy isaorana izany ka. Ilaozako aloha ary ianao fa raha ohatra hoe tsy misy fanontaniana apetrako amiko intsony e. Humm, tsisy intsony fa misaotra ry se a! Ie, mazotoa ary a! Fa inona ny anah ary iny bandy iny e? Lery kosa aloha beau gosse e! Aza hitako iny ka sipan'i anah. Tsy zay ve lah ry tendry vao tena very? Lasan'olona le mba nantenain'lah mba ho tiavina? Humm. Aleo rangahy aloha mandeha mody amin'izay ah. Amin'ny manaraka anontaniana ianah hoe inona ndry aloha iny bandy iny, le bandy matetika mitsena ndry iny sy ny sisa. Aleo zay mihitsy rangahy. Efa ela be nga ialahy no niandry anah teto? Ie, fa ahoana? Humm tsisy ininona ka! Fa manahoana aloha ny malalako e! Humm. Manahoana ndry? Ary aiza ny moto an'lah? Najanoko any an-tanàna aloha fa za mba te hiresaka amin-dry ko. Ary elah kay fetsy an! Fa ahoana ka? Ka mba tiako raha mba miresadresaka antsika aty an-dalana sa tsy tian-dry? Tiako ka! Tena tiako be mihitsy. Fa amin'ny fotoana avy manao EPS izay dia tsy maintsy mitondra moto elah a! Iny akia piso a! Zay indray! Kay! Efa hoe zaho azo atao an'izany pisopiso izany. Eny ary e! Fa zao marina hoa lesy a! Oviana za mba ho entin'lah mitsangatsangana? Miankina amin-dry ihany io a! Tsy haiko hoe raoviana no mety amin-dry, raoviana no tian-dry. Maninona raha ohatra ka hoe amin'ny lahady tolakandro ary e? Mety? Amin'ny lahady atoandro? Tsy maninona ka! Dia aiza no tian-dry handehanana? Humm, aiza re e? An? Zao e! Oka fa mahita ahy. Aiza lesy? Any Ambondrombe. Hum! Sii mba sérieux hoa! Ao fa ataoko surprise ary e! Ahoana, mety amin'ny malalako? Hey, tsy maninona ry zaniko. Tsy te hahalala mihitsy ny namako rehefa misy mpanatitra an! Ishii, elah koa izany e! Fa iza tokoa iny bandy iny e? Olon-tian-dry? Izany hoe eny lesy a! Olon-tiako izy. An? Hum. Zay ary ny an'lah ry Tendry. Dia inona moa izany fa tsy mionona sisa ny azon'lah atao? Fitia tsy tanteraka ny an'lah izany ko. Tendry a! Tendry! An? Ahoana ozy ndry teo? An? Shii! Inona koa ary mahazo an'lah ty? Zay ve rangahy dia avelan'lah ho taitra rery eto ko. Ay, azafady kia, tena azafady. Afaka ve lah hiaraka hanao devoir amiko any amin'ny kilaky rehefa amin'ny zoma? Hum, f'angaha moa tsy mianatra isika amin'ny zoma? Tsy mianatra ka. Ah. Elah angaha tsy naheno an'izany tamin'ny rassemblement? Hay tokoa moa, ie. Ok, mety ary izany e, mety izany ary e. Aa, ndao amin'izay hiditra ary e. Ndao ary e, ndao. An! Vonona ve elah? Anio fotoana mety lesy ry Tendry a! Tsy miraharaha an'izany anefa manana olon-tiana aza ianao ry anah! Tiako ianao. Ahoana ary izany nefa no atao? Sa ve ity taratasy ity ihany ve no omena azy sa tonga dia atao direct? Ssss aleo rangaha omena azy ity taratasy ity a! Tendry, fa makaiza ary ny sain'lah ty e? Aa ka! Tsy izany fa hitan-dry, mba vakio ky ity taratasy ity rehefa tonga any an-trano ndry a! Dia nomeko an-dry Melou manko izy sao dia ho adinodinoko rehefa avy eo eo ko! Taratasy? Aa! Ary maninona no hoe tonga any an-trano izany vao azo vakiana izy ity? Ka, ka tsy izany fa. Eny ary moa e! Fa andao atomboka amin'izay ity devoir-ntsika ity ka! Dia mifantoha amin'izay aloha elah. Neny ô! Neny a! Ahoana retsy a! Aty an'efitra aty ambadika aty aho e! Hay ve! Aa, tsy izany aho fa saika mba hiresaka kely amin'i Neny aho. Ie, ka resaka inona ary izany resahan-dry ahy izany e? Avelan'i Neny ve izaho raha mba mandeha mitsangantsangana miaraka amin'ny namako? An! Fa roviana izany dia iza koa no naman-dry hitsangatsangana any ka? Amin'lah tolakandro ilay izy. Hay e! Dia iza naman-dry hiaraka hitsangatsangana amin-dry izany hoa? Humm. Fantatro na dia tsy hilaza ary ndry e! An! Fa angaha? Ie! Na amin'ny fihetsika na amin'izay zavatra ataon-dry dia efa ampy namantarako an'izany. Ny azoko ambara amin-dry fotsiny dia izao e! Tandrema ihany ry fa vehivavy ary ny fianarana aloha no ataovy tsara fa io no hanim-balova ho an-dry ary ho entin-dry hanomana ny ho avy. Eny ry Neny a! Za anie akory tsy hoe manakana an-dry e, fa miteny sy mananatra fotsiny amin'ny maha renin-dry koa. Efa nandalovako ihany mantsy io ka, izany hoe io toerana misy an-dry amin'izao io izany. Dia misaotra ry Neny a! Aza matahotra ianao fa tsy maintsy tafita aho. Tena matoky an-dry aho an! Dia avelan'i Neny ve izany izaho hiaraka aminy? Ie, fa izao rehefa handeha nareo dia mba asaivo mandalo aty amintsika izy rehefa haka an-dry an! Rehefa haka an-dry hitsangantsangana. Eny ry Neny a! Fa avelako aloha ny Neny a! Ndeha ho any an'efitro aho. Ndao ary retsy a! Humm! Ka inona hono izany no voasoratra ato anatin'ity taratasy nomen'i Tendry ahy ity e? Aleo rangahy aloha sokafana dia hita eo a! Andry ikaky ô! Fa epistily ve ty? Trasary vakiana ho an'i Yana. Mino aho fa salama tsara foan ndry mamaky an'ity taratasy ity. Za manoratra koa. Moa salama tsara ihany. Tsy dia mahita ambara loatra satria za indrindra koa no tsy nahasahiako nilaza an'izany nivantana taminao. Tia anao aho. Ianao le tovovavy niriko mba ho tiavina matetika nanontanianao ahy iny. Ka tsy haiko raha fahadisoako izany. Ekeko fa efa manana olon-tiana ianao nefa tsy tohatro intsony le afom-pitiavana miredareda ato am-poko e. Nolazaiko ihany le izy satria tiako ianao. Nefa na izany aza dia mitso-drano anareo aho mba ho tonga amin'izay irina rehetra. Tendry. Tendry. Nanomboka ny ampitson'iny namakiako an'ilay taratasin'i Tendry iny dia nanomboka tsy dia niresadresaka amiko intsony Tendry. Nanjary nilefa foana aza izy. Tsy haiko hoe menatra ahy ve sa ahoana. Ny fanadinana bakalorea koa moa efa manakaiky rahateo. Asa angamba raha variana amin'izany koa ve Tendry no tsy dia niresahany tamiko intsony e? Nefa ve dia ho izany no tsy hiresahana? Indray andro nefa nifanena teo amin'ny zaridainan'ny lapan'ny tanàna izay roa. Dia tsy izany fa izay sy Tendry. Tendry! Iana? Fa maninona hoa elah no ohatran'ny manositra anazy amin'ny fony e? An? Eny e, voaraiko ny hetahetam-pon'lah tao anatin'le taratasy nomen'lah anah iny. Fa Tendry a! Azafady lesy a! Miala tsiny a! Aa, tsy maninona ka, tsy maninona mihitsy. Nahoana ary no tsy notenenin'lah dia meloa izany e? Eny e, tsy omeko tsiny elah. Nefa tadidio fa efa nisy fitiavana an'lah ihany tato anatiko tamin'ireny taloha ireny saingy. Izany ve? Ie. Nahoana tokoa ary izany tsy mba sahy namboraka anefa e? Tamin'ireny fotoana ireny? An? Aoka lesy izay a! Tiako elah! Tiako elah ho hafa dia elah koa tiako! Tsy afaka namitaka azy aho noho izany. Tsy maninona akia, tsy maninona mihitsy fa mitsodrano anareo aho. Tendry a! Misaotra lesy a! Dia aza mitanondrika fa mbola ho avy foana ny anjaran'lah a! Izany a! Eny kia. Samy tiako izy roalahy. Tiako Tendry nefa tiako koa Del. Tsy afaka ny hamitaka an'i Del koa aho. Raha aminao, ahoana no mety ho tohin'ny tantara? Vita ihany re tse ny fanadinan-dry? Miandry ny valiny sisa. Ie, marina tokoa izany ry Neny a! Henjana iny a! Oay, misy olona re tsy izany fa ndana mba avoay azafady a! Eny ry Neny a! Ndraso ary. Oay! Tendry! Manahoana ndry? Zao salama tsara izao lesy a! Ao mandroso e! Ie, misaotra, misaotra. Hay Tendry, manahoana ianao anaka? Ie, zao salama tsara zao i maman'i Anah. Ianao manahoana? Ah, za koa salama tsara fa misaotra re a! Nanahoana ny fanadinana? Eh, tao ny tao e! Miandry ny vokany sisa ko. Mba jereo indray aloha re tsa ohatran'ny misy mandondona izany a! Eny ry Neny a! Del! Salama daholo. Salama ianao anaka. Izy no. Aa, efa mifankafantatra izay ka. An! Fa, fa taiza no nifankahalalanareo? Tamin'le fotoana zany tsenan-dry ireny ka. Hay ve e! Mba arosoy zavatra akia ny vahinintsika fa aiza ve dia ho jerijerena sy vokisan-dresaka eto fotsiny. Ie, ndraso kely vetivety ary e! Aza misahirana ka. Aa, aa, za aloha ngamba hangata-dalana ry zareo a! Mbola hidina any ambanivohitra koa mantsy za io fa nandalo kely fotsiny a! Zany ve anaka? Fa aiza moa ny ambanivohitrareo e? Any Iaritsena ka. Hay! Tsy hoe mandao korana akory fa somary maimaika kely ihany ko. Ndao ary re anaka dia mirary soa anao e! Misaotra betsaka mamania anah. Dia nareo koa mirary soa a! Fa ho aiza elah? Andeha hidina any aminay akia. Mba leo ny fiainana eto Ambalavao aho dia te ho any an-tanàna kely aloha e. An? Zay aloha fa velomy ndry a! Velomy tendry. Tonga eto Ambalavao indray aho ity. Tena alina izay vao tafiditra taty a! Za koa moa efa tamin'ny 6 hariva vao niala tany ary tsenako. Mifona ry zalahy! Miangavy e! Aza tifirina amin'iny basy iny letsy e! Tena mifona e! Andriamanitra o fa inona ary ity zavatra hitako ity? Tena del io ambanan'ny zalahy amin'ny basy io! Dia inona ny ataoko? Aa, aleo rangahy vonjeny lery a! Ay! Tena loza ity! Tena notifirin'ilay tsy mataho-tody ireo del dia io nitsirara amin'ny tany io! Oay! Ary toa natsipin'ny zalahy aty amiko anie le basy nitifirany azy e! Dia lasa zalahy nandositra! Dia, dia inona ny ataoko? Aa, aleo aloha vonjeny Del ka! Aleo vonjena aloha izy! Del a! Del a! Te, te, Tendry! Andraso aloha hakana kinga mihitsy aloha hitondrana an'i lery any amin'ny hopitaly. Aleo lesy aloha tsika haka kinga mihitsy aloha hitondrana an'lah any amin'ny hopitaly e! Andraso. Kinga! E! Azafady rangahy, tonga dia ho eto any amin'ny hopitaly rangahy zay azafady indrindra. Ndao, ndao e! Neny a! Neny a! Efa mahatsiaro tena hono Del aho. Ka andao haingana ary hoan tsika mianaka e! Ndao ary e! Del! Ana. Aza mbola miteny betsaka aloha elah fa tsy mahatsara ny fahasalaman'lah zany hozy ny dokotera. Aiza tendry? Any am-ponja izy anaka. Aza mbola miteny hoa aloha elah. Ana, tsy meloka ange tendry e. Tsy izy no nitifitra fa aza gadraina izy. An! Izy anie no nitifitra anao e! Aa, tsy izy hoa. Tsy izy hoa ny olo-meloka. Tena tovolahy hendry Ratendry. Aza gadrainy Tendry. Tsy izy hoa no nitifitra ahy. Fa ahoana izany anaka? Hita hoa. Izany no marina ry Neny a. Tovolahy hendry Tendry. Miangavy aho aza gadraina izy. Aa! Makà aloha elah aina ka! Dia aza miteny intsony moa e! Anà! Tiako ndry. Del aoka ho aloha. Aza adino izay teniko izay. Aza aza gadrainy tendry fa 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 tsy fa tsy meloka izy. Vel veloma. Del! Del hoa! Aok'izay anaka. Del! Ok izay retsy a. Tsy mino aho Neny a. Tsy mino aho. Maty telina Neny a. Maty ny malalako. Ka retsy izay a. Maheriza re. Telina. Dia aty am-ponja moa no niafaran'lah ry tendriko. Voaendrikendrika tamin'ny zavatra tsy natao elah. Za hono nitifitra an'i Del satria mbola tratra taty amiko ny basy nitifirana azy. Migadra aho ty. Voaheloka tamin'ny zavatra tsy nataoko akory. Na niezaka nanazava tamin'izy mianaka ny zavatra niseho aza aho dia tsy nino ahy mihitsy zareo fa nanendrikendrika hatrany hatrany. Ohatry, ary ohatran'ny misy olona Hein? Misy mamangy hono ahy kay, fa iza ary izany? I Ana? Eny lesy a! Fa inona ny ataonao aty? Tendry a! Ho fona milaza aho raha nanao an'ireny. Miala tsiny lesy a! Hay ka tsy meloka marina ianao. Fa nga tsy hoe mpamono olona indray aho e? Mifona Tendry a! Efa nazavain'i Delina daholo ny marina rehetra talohan'ny nialany aina tao amin'ny hopitaly. An? Eh! Maty ve Delina? Ah, ndray lesy ry Eny Delina. lesy a! Maty izy. Dia maty ve lesy elah? Tendry a! Tonga mba hanafaka an'i lah ato ary mangata-pamelana amin'i lah koa lesy izay sy neny a! Eny e! Mamela anareo ary ianah. Tsy nitana alahelo taminareo mianaka mihitsy aho satria Tsy nahalala ange nareo e! Zany ve lesy? Eny kia. Misaotra Tendry a! Neny a! Neny! Ahoana retsy a? Fa inona ity mahafaly an-dry ity e? Afaka bac izay ry Neny a! Afaka ny zanakao! Izany mihitsy. Izany ve anaka? Ie! Andray, tena faly tokoa aho izany. Afaka Neny a! Dry! Fa toa mitomany indray ary ndry e! Fa angaha tsy faly e? Eny tokoa hoa! Malahelo ihany za ry Neny a! Malahelo an'i Del a! Aa, ok zay kia! Aza manandry fa za nge mbola eto e! Tena zany tokoa anaka! Mbola io Tendry! Ok zay! Avia ho fihiniko izany zanako izany an! Avia, avia. Eny ary e! Raha ny tokony ho izy amintsika ange izao dia tokony mifaly e! Tsy aleo mifaly? Aleo hanaovana fety mihitsy aloha izao fahafahana bac izao sa tsy izany ve? Tena marina izany letsy a! Andao ary tsika hiaraka hiantsena e! Andraso fa haka vola mihitsy aho fa hampifaliako nareo anaka. Misaotra Neny a! Ndao. Ianah ok zay hoa ok zay! Aza malahelo intsony ndry fa za nge eto mbola vonona ny hanampy an-dry e! Vonona koa ny ho naman-dry foana. Tendry ô! Hein? Ahoana akia? Mbola tia ahy ihany ve elah? Eny kia, mbola tiako ndry. Ao ary mba horoy ahy e! Ao ary horohako izany malalako izany e! Mouah! Tendry a! Hein? Ianao le anjarako. Ianà? Ndry kosa indray no anjarako. Atolotry ny Malaimisaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra lohateny hoe Lay anjarako. Tantara nosoratan'i Ronia Justina sy Nekar na Ideal Andrianiaina. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Ihary ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.